Manakory daholo tsika daholo. Tantara kely ataoko aketo ty sady mba hafatra. Nitsangatsangana t'Antananarivo zany zahay niaraka tamin'ny zandriko sy ireo cousin-ko ireo. De sipako io moa zany avy afarako miteny aminah hoe mba vitanao ozy zany magnano défilé amason'olona betsaka amin'ny arabe akeo ozy zany. Zahay te songa be. De ino ozy tsy vitako an'izany nanso anazy vitako zany. Egny za fa lasany. Le magnano défilé sady mba miendaenda le magnano défilé reny e. De za io moa zao de misy roa lahy zay nagnano ohatr'izao. De zava le roa lahy za. De sady niteny zareo. Miendaenda pory mihitsy ozy zany fa fa nazaka vazaha. Miala tsiny za miteny ratsy fa betsaka teny ratsy ataoko aketo nina. De za moka zany tovoka tsy nateny mihitsy za hoe oh marary saigna izy tsy azoko ino problème. Kinanjo eny le zandriko zo. Doza le zandriko. Zoky be a! Misy problème am bavinay nga lah ozy ny zandriko zany. De ozy le raika lah. Ino pourquoi nidiranao amizany kindindreny ty a? Ozy anao antso le zandriko. Oy, naheno neny amizay. Avy ko le zandriko farany sy ry cousin daholo 11 lahy zare takeo. Takeo amizay le rolahy zay avy niala tsiny. Tegna miala tsiny fa fa mamy namako ty ozy zany de de miteniteny fogna fa tegna miala tsiny retsy a. De ozy le zandriko. Amin'ny magnaraka letsy ozy zany mba fidifidio ihany le vava avoaka fa sao de azon-draha amizany de manahirana. De ien fa tegna miala tsiny fona aminare za ozy le raika lahy zany fa mamy izy ty de mitaritarify fogna. De eny ozy le zandriko zay fa tsy magnino. De nampieko koa moa izy io. Oza raha latsahan'olo avaratra amizany ozy de lazaina zay ndray ratsy vintagna tsy valahara. De hoe tegna miala tsiny mifogna fa tegna tsy hagnanao an'izany intsony fa hiezaka. De vita zany iny de samy nandeha tamin'ny tanimboany amizay. De ny tiako lazaina aketo ty. Akao amin'ny commentaire sy anakaboanara akao. Amin'ireo challenge ireo. Misy commentaire na vehivavy akao miteny hoe aiza ma tsy betsaka ny mpagnolagna, zao ny raha atao. Oh oh oh, fisainana ino nga zany e? Le ray kely magnolagna ny zanagny regny zany de mbola masahy miteny anao hoe ka zanagny mipelipelika ka aiza ny tsy aholagny. Sao de mba fa le lehilahy no tsisy saigna, ny very saigna fa tsy zay vehivavy. Misy koa miteny akao hoe i varibody. Ny soratra nataoko nga akao hoe challenge fivarotana vody. Non, tsisy. Tsisy akao. Angaha sy anaka tsy mahazo mivoatra. Ekeko fa ny fombantsika de to de vary miosika fa n'iza n'iza Madagasikara kao na foko avy atsimo antsinanana andrefana avaratra mahay mampandihy an'ity mahay mampandihy vody daholo. Tsy midika akory zany fa hoe hivarobody zare nagnano makorel. Fantatrao ma zany projet le vehivavy io ohatra nagnanaovany io challenge io? Mety miteny izy akao hoe alay ataoko ty challenge ty fa za mahay mandihy, atoroko hoe ny talentako anie izao e, talentan'ny sianako koa zao, sao dia za mba mahazo iray hetsy hividianako akoho na gysy tahiriziko azahoako tombony dia agnofako ny ekolazin-janako na agnofako fianarako, tsy fantatrao aby zany, avy akainao anao tonga dia mijabajaba mitsaratsara olona magnaratsy olona, sao dia mba fanao mihitsy ny voa. Misy koa ny lehilahy koa miteny. Mampite andrazana, mampite. Oh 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 oh. Raha bonga anao io mibaiko anao fa tsy ny saignanao, andana aloka mitsabo. Raha tsy zany mividiana four plastique zalahy, io kotrokotrohako. Fa tsy zahay vehivavy maka tsirony amin'ny fiaignana sy mandihy no agnanaovanareo ny fisaignanareo ohatr'izany. Ny lavabodinareo sy ny foto-pitsaignanareo mihitsy no efa voa. Tsy fantatrareo ny olona tsarainareo io. Ohatran'ny le tantara takeo, ohatran'ny le nahazo anah t'Antananarivo zany. Tsy fantatra aby hoe ino ma zany nahatonga anah nagnano ohatr'izao. Amin'ny défilé tsy fantatra aby zany. Tonga de mitsara hoe endaendam-pory. Ameko torohevitra anareo. Alohan'ny hi-commenter raha ohatran'io. Alaovy téléphone. Mijery anao hoe fantatro moa zany ty vehivavy ty? Tsy fantatro. Ino moa zany tombotsoa azoko magnano an'izany commentaire amin'ity zany? Oh, tsisy. Dia apitrao le téléphone. Zany ny fahendrena. Fa tsy agnaratsy olona tsy fantatrao avy ny tantaran'ny olona. Sy ny tegna projet le olona. Raha tegna anao zany nareo za, aza atao amin'ity sianaka bonara ty. Hmm. Tsy manao zany, tsy magnaratsy olona ty basy ty. Andana mandeha amin'ny vava samy manana amin'ny koto akeny. Akeny magnanao an'izany fa tsy amin'ity sianaka bonara ty mihitsy. Ialao, ialao ty raha ohatra ka zany no tenareo atao. Ialao. Ty page ty de mifanoro hevitra, magnano comique, magnano tantara, fomba-piaignana, zany ty page ty. Tsy ary nahita nagnaratsy olona sy nandraza anareo akeny. Donc ny zavatra tsy tiako atao aminareo azo atao amin'ity page-ko ty. Azonareo? Raha te hagnano an'izany, mialà. Avelao ny olona hiaigna. Fa mamparikoriko ny toetranareo, mitsara olona tsy mahafantatra ny fiaignan'olona. Zay zalahy. Dia tadidio, magnano ratsy olona io anao, tsonjovy koa fa fianakaviana akao. Manaovanao ratsy. Raha azon-dramizany ndray dia lazaina fa zay ndray ny mihinana amaniny, ny tahibe. Nefa ny fomba fisainanare sy ny toetranare sy ny vavanare no tegna magnampozigny aminareo. Dia avy akay ndray zay avy mandeha amin'ny dadilahy akay, mandeha hijery dadilahy dia hifampagnosavy akeo. Zany zany no tegna tenare hifampagnosavy fa tsy hifampiakatra, hifampivoatra. Ka ajanony io toe-tsaigna io, aza atao mipazoko aloha ka. An! Ndana mandeha mangery aigna amin'ny lavitra akany fa tsy azo atao mipasoka akaty ny toetra ratsinareo. Tsisy miteny akaty hoe hivaro-body magnano challenge. Na hoe te hagnolagna koa zahay aty fa hagnano challenge fa mandihy. Tsisy an'izany akato ty. Mialà akato satana devoly. Allez, mangery. Zay! Bisous.